Sehatry ny zavakanto mankalaza ny fahadimy amby roapolo taona naha DJ azy ny mpanakanto fanta-daza iray, Big Joe zany. Ny fotoam-pankalazana moa dia haharitra andro maromaro mihitsy ary dia hisy ny lanonana samihafa. Nosokafana tamin'ny alalan'ny alim-pandihizana goavana izany teny amin'ny Carlton Anosy tamin'ny omaly alina. Hita ho afa-po avokoa ireo mpilanonana tamin'izany fety izany ary nahazo vahana tao anatin'izany ny hiran'ny taona 80 hatramin'ny taona 2000. Fahombiazana ny hetsika Friday Night niarahana tamin'ny Big Joe omaly alina teny amin'ny Carlton Anosy. Feno hipoka ny trano teto. Tafiditra amin'ny faha-25 taona naha DJ ary mpanentana ny Big Joe ity alim-pandihizana ity. Ireo hira nalaza tamin'ny trano fampandihizana ny taona 80 sy 90 no novelomin'ny Big Joe teto amin'ny Carlton Anosy. Niara-nihetsika, nandihy ary nanembona ny hira malaza tamin'izany ny rehetra teto. Notronin'ny DJ Marc Big Joe tamin'ity fankalazana ny faha-25 taona naha DJ azy ity. Nisy ihany koa ny fampisehoana dihy danse de salon nandravaka ny lanonana teto amin'ny Carlton Anosy. Nafana ny ambiance tamin'ity alim-pandihizana tafiditra amin'ny fankalazana ny faha-25 taona naha DJ an'i Big Joe ity. Nasehon'i Big Joe ny maha matihanina azy amin'ny fanentanana ary mamy avokoa ny fotoana rehetra teto amin'ny Carlton Anosy. Nalaina nisaraka tamin'i Big Joe ny rehetra. Merci d'être là.